Voamena. Tantara mitohy nosoratan'i Rabalison Johnson Christian na Kalombo. Faly no Tahiana, Louise Ravelosoa no Rabozy, Ralala no Rahery, Christophe Rabearimanana no Rivo. Tsiky Rakotoarivony no mpanatontosa, i Andro no nandrindra ara-teknika. Ila Voamena. Kaiza kaiza, ahoana le ty Rivo? Mianjera indray zany ny tovolahy a! Ah, mahefa. Dia ahoana le ty? Mba mianatra an'izany atao hoe médecine izany e. Ka inona hono letsy no malaza? Inona moa no azo ambara eo e? Mbola tsy migandra dia mihodinkodina eto Soavimasoandro eto fotsiny e. Tena hatraty letsy io mbola tsy miasa io a. Mbola mitady ketrika mihitsy letsy izao a. Fa raha Tahiana angamba lty tena migandra milay be fa hitako ohatran'ny tafatafa mihitsy lery ihany a. Zany ve lty? Zany hoa. Sao dia tokony hijery kandrany amin'lery ihany letsy tsika lty e. Tena hevitra mety zany a. Fa amin'ny firy moa lery no tonga ny hariva e? Isaky ny hariva foana aloha lery no hitako eny Avarabohitra e. Fa angaha lty mbola eny Atsimombohitra ry zalahy no mipetraka? Aa efa any Ambohitsara-telo ary hono dralahy no mifindra a! Zany ve? Sady aleo lesy tena karohina mihitsy lery e! Na dia hoe any Mahatony any aza no mipetraka e! Za letsy efa tena leo amle mipetrapetra-potsiny ity ka. Eny fa na dia tsy miteny ary mama sy ny ao an-tanàna dia mahatsapa tena ho tsy mandray andraikitra foana ny tena e! Hay koa ve lamba ohatr a! Tena za koa lty tena mahatsiaro menatra izany ohatr an! Toa misy mibitsika izany hoe lehilahy lehibe tsy miasa. Sady toa mailomailo izany foana letsy ialahy rehefa ao an-trano ao. Sa elah ve tsy manao toy izany e? Tena marina mihitsy lesy izany e! Na dia any any ao an-tanàna aza ange lesy tena mahakivy e! Fanesoana manginy fotsiny, tsisy ariary e, tsy manam-paraivet e, sy ny sisa e! Ratsy koa letsy izany fifanalana ao amin'ny lisany izany ko! Tsy manambary raivet izany ange lty ka tena loza e! Ka tena izany ange ny tenin'izy ireo lty e! Za nga no tsy miasa atsy ho atsy dia tena averiko amindreo daholo ny teniny e! Sy eo indray elah le manao fo lentika. Ka tsy lazako. Sy mba vazivazin'ireo letsy izany e! Sady ireo anabavin'lah reo koa ve dia hanao an'izany e! Mba sangy ny azy. Marina fa sangy a! Fa toa zary tenan'le izy ko. Hain'lah letsy ny vahaolana amin'izany e! Miasa ihany letsy a! Sady raha amin'izao no bevohoka eo iny zanak'olona miaraka amin'lah iny tonga dia. Tena aza hitako lesy Rivo a! Hiezaka mihitsy lesy e! Vola aloha vao fitiavana hoy ilay hira iray izay e! Vady mandeha ho azy eo foana. Marina mihitsy letsy izany e! Araka ilay teny hoe vola misy zaka jiaby mandeha ho azy sa ahoana? Tena ary aleo lesy miandala any lah sao voateny mafy ao an-tanàna ao koa dia hitaraina aty amiko indray e! Lany firy ny laoka any Soavimasoandro aiza eo e! Lasa fa rahariva za no mankany amin'ny Tahiana tsika e! Ok, raikitra izany fa dia miandry an'ilay eto Ambohitanimena izany aho a! Tsy Tahiana ve ity manoloana ahy ity e? Le vao niresahanay sy Rivo teo. Aleo aloha rangaha hanatonana. Dia ahoana Ratahiana a? Ah, Mahefa. Ela lesy izy izany ka. Hum, dia inona hono malaza e? Tena vao teo mihitsy lesy za sy Rivo niresaka an'lah a. Ay, ny fosa zany ny tovolahy. Inona indray hono ny tsikera tenisany anah teo ka? Tena ity tsy fisiana ariary ity lesy no tena nanitarana hevitra. Tena tsy salama mihitsy ao amin'ny paosy e. sisa izany na dia loso aza. Aza dia maniry loza lesy a! Fa inona koa izany loso izany Ratahiana a? Vola ihany koa ve izany sa inona e? Ny loso lesy dia atsasaky ny ariary a! Izany an! Vola fahiny avokoa izany. Maro anie ry ty no tsy fantatsika ankehitriny mahakasika ny volantsika e! Fa ny amin'izao fotoana lty ny ankizy kely aza tsy mety mandray 50 ariary izany intsony e! Sady raha ny amin'izao fotoana izao tena manahirana mihitsy ity resa-bola ity e! Ka ny vola ange hono ny hozatry ny fiainana e! Iza lesy no tsy tia vola? Ny mpanao politika, ny mpivarotra, ny sy ny bizina rehetra iny e! Any ka na dia ny mpitondra fivavahana aza lty miketrika ny vola hiditra any am-paosiny e! Te ho tafa avokoa lesy ny olona amin'izao a! Sady lasa manao taovoana mihitsy amin'ny fitiavana an-dRavola e! Nefa lesa raha izaho aloha ry Mahefa, Ahoana? tsy hanao taofoana izany aho raha mbola hoe vola izany. Sady lakalaka ange lty ny fiainana e! Ary ambarako amin'lah fa ny vola dia fitady fa ny harena lty mila vintana. Tena mampirisika be ahy hitroatra hiala amin'ity fahatrana ity lesy izany resaka ataon'lah izany. Fa zao no mba torohevitra omeko an'lah e! Na fy aza lesy ny amalona ny lela tsy atao tsony an! Zany hoe na mamy aza ny vola ny tena tsy atao sorona sady ny vola lesy tsy hangidy raoviana a! Fa tena miresaka an'izany vola sy ny harena izany lah Ratahiana. Zay mihitsy no tianay sy Rivo hihaonana amin'lah. Sady elah mba tafa ihany raha mihoatra aminay e, manana ny maha izy azy koa. Misaotra lesy e! Raha ny resaka ataon'lah aloha tena efa tena tafa e! Fa ny tsy ao an-tsain'lah dia ity, mila manao metimety lesy dia tsy hitan'ny olona ny ao am-bilanin'lah. Tsy hoe izany lesy e! Fa ahoana e? Ialahy izao manana moto sy mba mamiratra ihany eto an-tanàna, ekeko fa mitovy ny mari-pahaizantsika tany an-dakilasy e! Izany ange no tokony mba hivondrona kely e! Dia inona hono izany no tokony hatao raha ny hevitr'isany e? Tena mba ampidiro mikandra any lesy izay mitsam a! Humm, miasa ze ataoko nge lesy ka miaraka mivarotra fiara mideba e! Bizina sy fivarotana no ivelomana, rehefa misy dia misy. Fa rehefa tsy mandeha izay ny sira na dia ny sakafon'ny lahy aza tsy hita. Dia miaraka mihafy ihany aloha raha izany amiko. Rehefa mba misy dorana mba sahaza anay lesy any dia mba teneno ihany e. Rahariva mihitsy izay ny saika handeha ho any amin'lah ange e. Ka zao re, misy ketrika be hono ny any hozy ny deba dia rehefa avy eo izay mihaona. Fa zao lesy ry Mahefa. Ahoana? Rahariva eo ambody tanimena ihany tsika mihaona. Sady miresaka sera lesy no mba misotrosotro kely e. Zay aloha fa lasa e. Tonga dia raikitra e. Aleo fa lazako Rivo dia miandry an'lah eny zay. Ok ary e. Aiza ihany lty Tahiana tenenin'lah zany ry Mahefa? Efa amin'ny firy ve letsy izao mbola tsy tonga ihany? Eo indray le ty le tsy marim-pery. Efa hoe mbola niresaka amin'i Deba nony izy hoa amin'izany sera be izany ko inona ary. Vola miditra lesy izany e. Sady mety manam-bola zao iny avy any akana kely a! Elah marina letsy. Sady efa miantoka re ve letsy le bandy no miantoka ny sigaran'lah mbola kalina vola ihany. Ka zany ange lesy no ananana namana e. Mifanavotra amin'ny zavatra rehetra e! Indrindra amin'izao fahatapahana be izao a! Na dia loso araka ny tenin'i Lery aza anie tsisy e! Ela letsy tsy naheno an'izany feom-bola loso sy ny lavaomena izany ka! Fa inona koa ity izany lavaomena? Vola fahiny hono letsy izany araka ny tenin'i bebe anay a! Matetika mantsy izy tamin'ny fahavelony mitady fatratra an'ireny rehefa miakatra aty an-drenivohitra. Ary tena mividy lafo mihitsy a! Fa ataony inona lty zany vola vao omeny zany e? Nga mbola mandeha ireny any ambanivohitra lisany? Zany ve tsy ambanin'ny ariary e? Tsy mandeha intsony letsy zany e! Fa tsy haiko hoe ataony inona e! Ny la vao omena iray lty a, vidiny 2000 ô! Oa! Ary tena nahita 10 mahery izy taty a! Tena mety ataony haingon-trano kosa angamba lesy e! Sady ny olona taloha ireny ange lty miketrika be e! Aa, iny tamy iny letsy Tahiana fa ajanony ihany aloha ny vola kelin'lah. Vola be zao no tiako hananana fa tsy ariary na loso na ila voamena an'lah zany ka. Aleo mihitsy aloha anatona an'le ty e! Kaiza kaiza e! Dia ahoana Ratahina? Ah, ao lesy zao ry Mahefa, dia ahoana lesy ry Rivo? Dia ahoana lty ry Tahina, zao mahita anareo tafatafo zao. Zay ity manao ben'ny tanàna eto Soavimasoandro eto. Ka mbola tsy fantatr'ialahy fa ingahy meran'i Soavimasoandro ange Rivo e! Dia elah ty lesy ry Mahefa dia tsy miova mihitsy. Any ihany foana ny fiainana. Eo ihany ny tsy mahasalama ny paosiny isan'andro izao ko. Any ka tsy manana na dia vary iray venty aza. Inona andrarahiko izay vary iray venty sy loso sy inona moa filazan'lah an'ilay vola kely fahiny tamin'ny resatsika teo ity? I Lavaomena e. Izay mihitsy. Lavaomena tokoa moa ilay izy ka. Hum. Tsisy iraharahiako an'ireny fa vola be izao no tiako raha tahina raha misy serany e. 20 mitambatra sy 1000 ireny resahana fa ireny izao no tena mampahory antsika. Mety izany seran'ny lisany izany e. Tafiditra tsara ao anatin'ny resaka izany. Tsy mazava amiko letsy e. Vola kely miteraka vola be e. Vao mainka maizina. Ka zao re, andao aloha hitsofoka ato amin'ny trano fisotroana ato dia sady miresaka no miketrika ny asa atao sady mba nety ihany koa nge ny serako tany e. Oay, tena mety tsara izany e. Sady mba meo kely any mihitsy aloha ny bandy fa tapaka tanteraka ny akama. Ndao letsy ry Mahefa ao mahita an'izany fa tsy aty amin'ny lalana aty e. Tariho ny lalana Tahina. Zay mihitsy Rarivo a! Sady hahalany ny vola tedaviko aiza ialahy e! Efa vita izay ny fifandonana amin'ny vera sy ny sisa fa atombohy amin'izay ary ilay resaka ialahy raha Tahina fa tena dodona mihitsy aho hihaino an'izany e. Sady dieny mbola tsy mamo le bandy ty dia aleo resahana fa hanondrana eo indray io rehefa mahazoazo ao a. Ka zao re a! Le vola kely fahiny ireny no tadiavina ary tena alain'ny deba lafo mihitsy izany raha hoe mahita an'izay tadiavina tsika. Le lavo omena an'lah ve izany? Fa fa atao inona koa? Ah! Vola toy ny ariary dimy ireny lesy no tadiavina ka. Misy sary akoholahy ary misy marika salohim-bary ao ambadika. Ohatran'ny ahoana tsara hoe lty ry Tahina a? Toa efa nahita an'izany aho a! Tany ambanivohitra, i bebe anay nge lty nitahiry an'ireny e! Izany an? Aha! Tena tao anaty baoritra kely mihitsy. Ary ny lokony dia toa varahana mena. Tena izany mihitsy ilay izy Rarivo a! Andraso ange e! Jereo amin'ity amin'ny findaiko ity ary fa sao dia mba mety ihany nge ise e! Jereo tsara mihitsy aloha ry Rivo sao dia mba io. Ao e! Tena io lty ilay izy e! Tena io! Tsy mamitaka ny saiko e! Manana maromaro mihitsy izy tany ambanivohitra. Nataony tao anatin'ny vilanin'ongo taloha ireny ao an-joron-trano ao. Oh lty ry Rivo a! Ahoana e? Ireny vilanin'ongo taloha ireny koa nge ka tena ilaina be sady lafo be no hakany an'ireny e! Millions maromaro mihitsy. Oh ty e! Inona moa no andrasana raha izany vola be resahanareo izany e? Ho afaka ihany lesy raha izao a! Fa mavesatra be nge lty le vilany e! Sady tsy ampiasaina intsony koa nge le izy e! Aroa, inona aloha ny marika eo amin'ilay vilany e? Misy soratra mivoitra hoe RF eo amin'ny saron'ilay vilany, dia eo amin'ny kibony ihany koa. Hum, tena tsy mirediredy intsony ialahy ry Mahefa a! Tafitsika! Tena marina e! Mahafaka antsika io sera vilany sy vola kely io, tena marina ange izany e! Dia ahoana ny atao ry zalahy a? Faritry Faratsiho iny aloha no misy anay e! Sady mbola henjana ihany koa ny lalana makany a! Na faritra aiza lesy na faritra aiza tonga antsika foana raha ohatra ka misy fotsiny ny entana. Rahampitso ihany dia afaka mandeha tsika raha izany. Ny vola sy ny saran-dalana no alaina any Deba rahampitso dia lasa tsika. Dia ahoana izany ary zalahy miandry anareo tonga aty a? Tsisy ahy mantsy na dia saran-dalana ho entiko any aza. Hum, ny fahavononanareo fotsiny no ilaina ry zalahy a! Samy mandany vola amintsika ny deba na ohatrinona lanintsika any fa ataovy matotra fotsiny ny resaka. Ah, milay be izany. Tonga dia raikitra izany ko. Olon-dehibe mifanaiky ange tsika e! Sady tsisy olana ny hakana azy satria ny efitranon'i bebe anay ange amin'izao tsisy mipetraka intsony e! Ry dadatoa sy nenitoa ary ireo zanany ihany no mipetraka any. Sady mandeha aza any ko. Tena noho izany fahasoavana izany lesy dia aleo asiana fandombera ihany aloha fa. Bobana evoevo kely indray izany avy any e! Raikitra izany e! Sady lisany ange tsisy miasa rahateo e! Fa tonga dia afaka miainga avy hatrany. Raiso aro ny vera dia andao aloha atao ny revy fa tsy. Tena tsy nampoiziko tsara fanahy be toy an'ireny letsy ny debanà ry Tahiana ka! Sady tonga ve letsy dia matoky olona be izy a! Zao a! Ahoana? Tsara fanahy izy fa tsy mena mivadika iny indrindra hoe resa-bola izany. Mila mahita an'izay tokony karohana fotsiny tsika. Sady tsarovy fa tsy vola toraka eny am-baravarankely raha izao ataony amintsika izao a! Saran-dalana, vatsy, sakafo, hofantrano. Ny revena aza ve lesy dia etoana? Misy antony izany a! Fa matoa letsy aho nanaiky sy nanao sonia sy ireo fifanarahana ireo a, efa tena misy le izy e! Za koa ve moa dia hamandrika ny tenako sy nareo namako amin'izany e? Matoky an'lah a! Sady mino aho fa ho salama foana amin'izay ny paosin'ity mahefa akamantsika ity rehefa avy any tsika. Sa ahoana lesy ry namana? Fa mbola lasa ihany lesy ny saiko hoe. Hoe ahoana? Tsara izany mana-namana izany e! Ho any fa ratsy hono aho. Efa tamin'ny fatin'i bebe an'lisany iny no saika mba handeha kely hivoaka an'Antananarivo nefa tena tsy afaka ara-bola lesy e! Ka ho tonga any ihany lah zany letsy e! Sady tsy hoe fahoriana tsony koa no andehanana any fa fitadiavam-bola sy hitrandraka harena. Sady niarahana heno tsara ny vidin'le vilany teo sy le vola kely. Tonga dia hananganako tsena kely mamanay raha raikitra io. Dia hanohy fianarana le manamboatra fiara ihany koa aho. Henjana indray izany vinavinan'lah izany ry Mahefa. Tonga dia mametraka lamina na dia mbola tsy mitontona aza ny vola. Mety tsara ny azy Rivo e! Sady zavatra efa azo antoka ilay izy. Ialahy kosa ve dia hamitaka sy hampijabaka anay? Ka ny masoko izao mihitsy ve letsy no nahita an'ilay izy dia ahoana mihitsy kosa moa? Afaka matoky lisany e! Ary ho afaka amin'ny fiainany lisany rehefa tonga avy aty fa aza manahy. Sady za lesy efa tena te ho afaka amin'ny fiainana ity mihitsy e! Tena ngeza be nge ity izany vilany izany e! Humm! Ka raha hoe amidy amin'ny kilao izany tsy ho afaka ve letsy tsika? Marina raha mbola hividy moto iray avy aza mety mbola misy ambiny maro. Humm! Zao ry zalahy. Ahoana e? Ny ahazahoana an'ireo vola kely sy vilany io no ndao tao dia milamina tsika. Na dia tsy karama aza lisany fa hoe mampiasa vola sy manangana trano ampanofaina ange dia efa velona e. Be dia be lesy ry zalahy no tiako atao a. Fa lazain'ilay samy fa midelira foana moa ako a. Fa zao e. Tokony ho mailo foana tsika, eny fa na dia hoe toerana ambanivohitra aza. Sao hisy higafy sy hilavaniny any. Izany no hijanonana sy hanomezana an'ireo zanatany rivo sy fanambatambazana e! Ary efa tena mpiady mihitsy kosa elah zany ry Tahina a! Milamindamina daholo ny rehetra. Eny e! Marina mihitsy aloha izany tenin'lah izany e! Tokony ho mailo hatrany foana isika, indrindra sao misy mahatsikaritra hoe vola be ny vidin'io vilany io. Tonga soa aty an-tanàna letsy lisany e! Eto izany ny fiantsoana ny fiara e, ny taxi-brousse. Eny e. Batao ary ny entana dia ndao andeha ho any an-trano e. Tena ambanivohitra tokoa lesy aty izany e! Sady mbola manaja be avokoa ny olona aty. Sady maro izany vehivavy toy ny anjely izany aty an! Fa mety hiverina hangataka ray aty ihany aho lesy a! Fa vehivavy ve no tian'i lahy sa vola e? Izay mihitsy e! Efa maro ihany ange ny zavatra nataoko teo amin'ny lafiny fitadiavana fa tsy mety lesy raha sady manadala vehivavy no miketrika vola a! Za mba resaka lesy izany ka atao a! Vola foana aloha vao fitiavana e! Aza manaly isany. Ndao handeha fa tsy. Miroso eo aloha kely eo dia fianakaviana daholo ny amin'ity tanàna manaraka ity. Fa tsy eto tsika no mipetraka fa ary ambany andrefana ary. Iey! Iey! Avia aty aty aloha! Avia aty! Re! Ary izy ity ramatoa be miantso an'lah ty e! Sady toa misaritaka be ity ny volony e! Marina lesy ity tsy ho mpamosavy e! Sady jereo ny paraky misolitika toy ireny inona ireny. Sy izy lesy no rabozy a! Namana akaiky an'i Bebe anay fony fahavelony. Kozy? Ty ve ilay zafikelin-dRalezy Ratrembany Andrefana e? Ie, za indrindra no izy Ramatoa Rabozy a. Avia aloha aty aho jereko ny felatanana ary mitrodia mijery ny masoko haingana. Fa inona avokoa no dikan'izao e? Fa ahoana no tsy maintsy jerenao ny tanany? Dia maninona koa no tsy maintsy mifampibanjina aminao izy? Ary iza ireto olona be fanontaniana ireto? Misy tokony hidiranao ve izany? Ramatoa ty a! Tsy afa-miala aminay io. Ary marina ange ny fanontanian'io namako io satria tsy mazava aminy ny zavatra tianao atao e! Aa, ary avelao amin'izay koa ny tanako Ramatoa Rabozika a! Ny namako aza tsy manaiky an'izany vao mainka fa izaho tenany e! Dia rehefa misy fotoana ianao dia mandalova aty amiko aty fa misy tsiambaratelo tokony ho fantatrao. Ary ianao koa zafikeliny voalohany. Jereo ange ity paozin'ilay ramatoa be ity e! Mpamosavy azo tsapain-tanana raha ity. Ary inona ity vola kely ambozonany aloha e? Amin'izay miaraka amin'ny fanalahidy. Ary inona tokoa lesy ny dikan'io vola kely ambozonana io? Aleo anontaniana ny Rivo. Andao lesy handeha fa inona moa no idirantsika amin'izany e? Teneno Rivo dia andao ihany e. Aleo izay handeha Ramatoa Rabozy a! Rehefa misy fotoana dia mandalo eo ihany aho. Dray miandry anao eto aho anaka a! Sady tadidio fa mbola misy tsiambaratelo tokony ho fantatrao e! Dia toy izay sy toy izay ry zalahy no mahakasika an'i dadatoa Naivo sy nenitoa Perla. Tsotra tokoa ireo a! Mahafinaritra ry zareo ka! Sady mahay mandray olona. Marina fa ambanivohitra aty fa vitan'izy ireo milamina sy mirindra be kosa ny tanàna. Ny voninkazo an-jaridaina sy ny sisa, tena mahafinaritra ity a! Izy ireo aloha tena mahakarakara e! Tamin'ny fahaveloman'i Bebe ary ry zalahy tena nafotaka ny fanondrahana isaky ny hariva taty e! Indrindra rehefa manao fialan-tsasatra aty. Faly be zao Bebe tamin'izany hoe fialan-tsasatra ny andro a! Haniry tsara indray ny voninkazo. Hum, eo indray ilay diso nianianiny. Andao andeha hamonjy efitrano lesy ry Rivo fa hanomboka indray mahefa. Sady za koa lesy zany tena mahatsiaro vizana mihitsy ko. Ndao ary e! Oldia dia ahoana aloha le toaka e? Sao dia tokony ho vidiana zao aloha hanalana havizanana a! Toaka ve lesy no hanalana havizanana ary mahefa? Mety izany ke! Maninona raha mba hoe ranom-boankazo? Sady tody tanana ange no misy eto akaikikaiky eto e! Lavidavitra vao misy trano fisotroana. Alefaso amin'izany tody tanana izany fa tsy olana izany e! Mazaka tsara ny bandy raha mbola tody tongotra aza! Sady hitako tena falifaly mihitsy izy vao nahita an'ilay zanak'i dadatoa anareo teo ry Rivo a! Mitandrema kely fa sera vilany nonoko sy vola sary akoho lahy no aleha aty fa tsy hanadala ny anabaviko a! Tahiana ihany lesy ny mahita an'izany eo a! Nefa raha mifanaraka moa izay a! Hitan'lah izany ry Rivo? Efa kajy hafa mihitsy ny ao an-tsain'i Lery. Ao e, mandrosoa letsy e. Hum, lafatra kosa lesy izany tranon'i bebe an'lisany izany ry Rivo a! Tena marina mihitsy lesy izany Ratahina e! Sady milamina fa ny vovoka aloha ohatran'ny tsy laitra mihitsy e. Eny e, somary be vovoka aloha ato e. Fa mikopaka kely fotsiny tsika dia milamina io ry zalahy a. Tsy mampirin-trano intsony tsika fa efa vitan-dry dadatoa daholo. Fa hain'i lisany ve aloha ny mampihodinkodina manerana ny trano io e? Mijery ny tatinon'i bebe ve? Mahita tenenina koa lesy ialahy aty ry Mahefa ka. Fa inona no mahavariana sy mampihodina an'lah toy izao ry Tahiana a? Ka le vilany nambaran'lah lesy ry Rivo a! Zay nge ny antony andehanantsika aty e! Ah, zay tokoa no saika hadinoko e! Hoe ahoana? Ao ambadik'elah ao le izy ry Mahefa a! Ao ambany seza. Olty Rivo sy Tahiana a! Diany ange sisa lty no ato e! Aza mba mihanihany toy io letsy e! Ao le izy ko diany sisa amin'ny ahoana ary? Fa tena tsy misy tokoa ve ao ry Mahefa? Tsisy e! Aleo aloha jerena mihitsy. Oadray marina! Nankaiza ny vilany nongo tato? Loza inona ity? Sokafy kely lesy izany ry Mahefa fa riva avy nanontany ny dadatoa amin'ny mahakasika an'ilay vilaninao angamba izany e. Mandrosoa lesy Rivo a! Nanao ahoana ny tany? Efa nanontaniako tsara ihany aloha dadatoa fa. Mandrosoa aloha lesy aty fa tsy any am-baravarana any no miteny a! Ampandrosoa lesy lery ry Mahefa a! Mandrosoa lesy ialahy ery akaikin'i Tahiana ery fa tsy dia maheno loatra hono lery e! Ka zao letsy e! Eh ahoana? Efa nanontany an-dry zareo aho. Dia ahoana? Tamin'ny razana teto am-bohitra hono mbola teo ilay izy fa avy nandevina iny ny tsitsy izay naka azy. Oka! Teto koa olona maro sady mbola jenjin'ny alahelo daholo ka nisy nanararaotra hono e. Dia ahoana ry ty izany e? Ary ilay vola kely misy sarin'akoholahy? Aleo tonga dia hojerena raha izany ka. Ze ahitana an'le vilany lesy aloha atao ry zalahy sa ahoana e? Ka ny olana ange lty dia ity e. Ahoana Rivo, inona le olana? Ao anatin'le vilany mihitsy no misy an'le vola misy sary akoholahy sady maro ho'a ny tao. Dia ahoana koa ary izany e? Inona ny fepetra ho raisintsika e? Ary iza anefa no mety hoe ahiahiana? Zao e, misy fanalahidy iray nomen'i dadatoa ihany ity. An'io efitrano iray mihidy io fa aleo rahampitso sokafana. Sendra mba ao ihany ilay iziko. Izay mihitsy e! Sady aleo tonga dia vidiana ilay mafana fa ohatran'ny manomboka ho maizina ihany ange ny andro e. Mety be mpamosavy tokoa aloha izao ity tanàna ity ry Rivo a! Misimisy fasana ihany mantsy ao andrefan-tanàna ao. Azo ekena mihitsy aloha izany e! Sady maizina aty rehefa alina a! Omaly ity ilay ramatoa be niresaka tamintsika ilay mpivaro-kanana iny ve lesy tsy ho mpamosavy? Sady nahavariana tokoa nge lty le nataony tamin'lah iny Rivo e! Indrindra izy miambozona an'le vola kely iny. Aa saika adinoko tokoa. Hoe ahoana? Reny ange le vola atao hoe Ilavoamena e! Raha mbola tsy nahita lisany. Ody raha azoko tsara ange izany, mety ny seran'ireny taty ny bebe an'lah ry Rivo e! Mety ho azo ekena izany ry Mahefa a! Sa hoe misy heviny ambadika kosa? Fa heviny ambadika ahoana no tian'lah tenenina ry Tahiana? Mety hoe mampandeha ny tsena ohatra, tsy haintsika anie izany e! Humm, azo eritreretina mihitsy izany an! Indrindra ange lty ny olona taloha no tena mahay zavatra e! Shh! Lisa andraiky eo no mahita an'izany eo e! Ko raha tsy mpanao ody letsy ny bebe anay ko hitombina ny resakareo. Mba hevitra sy dinika sendra mba nandalo fotsiny iny fa sao hatezitra an'lah eo indray e! Humm, ary andao amin'izay aloha vidiana le mafana dia tohizana ny dinika avy eo e! Andao ary aloha e! Sady mba mandeha harivariva aty an-tanàna koa e! Efa taona firy letsy izay tsy nisy an'izany. Tsara kosa izany toton-tanana aty izany ry Rivo a! Sady mora telina kely. Mbola amin'ilay tsara mihitsy aloha ny aty e. Ny any Antananarivo efa tsy hay intsony ko. Fa na dia ny zanak'ilay mpivarotra teo aza ange ity tonga dia milay ohatran'ilay zavatra amidiny ihany e. Fa miresaka an'izany hoa lisany e. Nahatsikaritra zavatra maro aho teny an-dalana teo. Inona no nahazo an'lah tany indray ry Tahiana? Mety le ramatoa bebe an'le andriambavilanitra iny indray izao no nety nahataratara an'i lery tao e! Humm, tsy izany hoa fa raha nandinika lisany a, dia toa izay ramatoa na rangahy efa nahazoazo taona toa memozina ny lehilahy vao mena avokoa e! Inona ity ny ifandraisany a? Lamaody aty ambanivohitra lesy reny e! Aiza? Jereo koa le tovovavy teo a, nembozina an'le izy, nefa raha misy dia misy iny, tsy vao 20 taona any ve iny e? Efa mba ela ihany aloha no nivezivezeko tamin'ity toerana ity fa toa toa tsisy ifandraisany an! Mety lamaody araka ny tenin'i ry Mahefa. Zany anie. Mba tsetsatsetsa tsy aritra fotsiny indray iny ka. Toa gaga ihany aho mantsy ko. Ah, ary tohizo lesy ny revy fa mbola rahoviana vao haraina ny andro e. Sa Tahiana sy Rivo ve zany dia tsy hampidina mihitsy fa za rery angamba no higoka an'io iray litre io ah! Aa ary mba akatony kely aloha letsy io ila varavarana io ry Tahiana fa tena mangatsiaka be zany andro zany ka. Oadray! Toa misy olona anie eo akaikin'ny lava-biringa io e! Inona indray no mahavariana an'lah ao e? Tovovavy sa mpamosavy? Nisy olona tazako lty teo akaikin'ny lava-biringa teo a! Miafina ao ambadika ao. Ee dia ampitahory eo indray lty Mahefa a! Mety le zava-maniry eo ambadika eo no hitan'lah dia mamorona ny saina avy eo e. Sady tsy hatahotra an'izany koa lesy a! Efa misy ody risque ange io e! Mety hivoahako tampoka any ary raha sendra misy olona manadala tsika. Eny e, mety ny masoko tokoa angamba no efa te hatory ka tsy haiko. Nefa tena toa olona mihitsy le ty no hitako teo a! Sady mijery aty nge le izy e! Isaky ny maka aty letsy zay dia voasarika ao foana ny maso a! Any ka mihevitra fa olona foana io ravinkazo io. Ah, sady mipetraha amin'izay lesy ialahy Tahiana a! Sao dia lazain'i Lafarabosy mpamosavy eo koa. Ah, moramora ihany lah ry Mahefa fa tsy azo tenenina amin'ny alina anie hono ny mpamosavy e! Fa iza moa no milaza aminareo hoe mpamosavy Rabosy mpivarotra anana e? Ny olona lesy rivo tonga dia hita amin'ny endriny eny foana. Tsy hain'lah koa izay ataony any ko! Mety mivoaka alina izy fa tsy hain'lah. Raha mpamosavy letsy Rabozy a! Tsy izahay ve no maty voalohany teto an-tanàna e? Satria dia ao foana no metsena ny kojakoja fanampin-doaka. Fa mety tsy maninona izy amin'lisany fa namany ny bebe anareo a! Ka lazain'i lava mpamosavy koa izany ny bebe anay e! Reto koa izany dia manao resa-jaza kely sy. Ataovy ny revy dia ndao rangaha hatory a! Ody, ohatran'ny misy mandeha ange izany eo an-tokotany izany e! Ohatray marina! Nisy nanipy raimilanja io ry zalahy, sady avy eo am-baravarankely mihitsy. Hidio malaky ny trano sy ny varavarankely ry zalahy. Marina lesy tsy mpamosavy izany. Mba henjana koa ny niseho alina iny ry zalahy a! Tena saika tsy narainako ny andro. Tena nazako azy lesy ry Tahiana tena nanao ohatran'ny lazaniko. Fa ny nahagaga ange ry zalahy dia tamin'ny fahavelon'i Bebe tsy mba nisy tranga toy izany mihitsy teto e! Ka inona izany ny fepetra raisina mahakasika an'izany e? Tena raha ny hevitro aloha ry Zola a! Aleo rangahy jerena le vilanin'omby dia miala faingana amin'ity tanàna ity e! Efa niteny an'izany ihany letsy ialahy ry Mahefa a! Aleo tokoa alaina fa nalahidy nomen'i dadatoa omaly iny dia hojerena ilay efitrano iray ao sendra ao ilay vilanin'ongo sy ilay vola misy sary akoholahy. Sady aleo jerena dieny izao maraina izao fa hanidy trano melo mihitsy fa tsy laitrako indray ny hiverenan'ilay omaly iny e! Fa io ambina ataoko io koa aloha tsy maintsy hakako torimaso Rariva e! Tena nantahotra ingahy ity alina iny e! Ihomehezana lesy ka mora. Fa tsy nahendry amin'ny mahefa be ihany ihany ity mihitsy ilay omaly iny a! Nisava hatramin'ny toakany. Ka lery kosa anie lesy miantso loza e! Sady hoe hivoahany any anie izay miseho milay eo. Rehefa tonga anefa any tokoa, niforitra ihany lery. Ka zavatra mbola tsy fahitako tamin'ny fiainako kosa ange lty ireny e! Indrindra lolo e, matotoa e, mpamosavy e. Tena faran'izay atahorako mihitsy indrindra alina ny andro e. Fa araka ny tenin'i Bebe anay nge lty dia. Hoe ahoana? Rehefa fosafosaina hono ny mpamosavy matetika dia tonga sy manantona tampoka anao e. Izany ve? Na dia andro atoandro aza ve? Ka andro atoandro mihitsy izany ambarako anareo izany ka. Ka raha izany ange mety ho tonga eo Rabozy e. Hum, mety ho indray loza lty a. Aleo arajoiko iziko. Hay mba matahotra ihany lisany e. Efa hoe tsy mahazo fosaina sy resahana ange hoa reny e. Indrindra efa nisy an'iny toe-javatra alina iny. Sanatria sanatria mpamosavy tokoa Rabozy. Ka za ange lesy efa tsy miteny intsony e. Mahefa ihany io manondrana eo io. Tsisy raharahiko an'izany lesy e. Aleo tonga eo izy. Rabozy a! Rabozy a! Ahoana izay anaka, misy olana angaha ianao? Ohatrizay, loza inona ity? Io tonga io Rabozy fa fa ahoana e? Azafady re tompoko, tsy hiantso anao intsony aho. Sendra mba nandrano aho dia henoko ny fiantsoanao ahy dia nividy aho aloha fa misy inona e? Tsy misy re, niantso fotsiny ka. Ohatray, ary inona ity mampihanahana ny zafikelin'i Raliza? Fa misy inona e? Tsy, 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 tsy izany bebe a. Taitra fotsiny izahay tamin'ny nahatongavanao teo e. Fa inona nahatongavanao eto aminay e? Dia efa voambarako teo fa avy nitsidika olona tetsy avaratra tetsy aho dia naheno anao niantso ahy. Tena miala tsiny tokoa re tompoko ô. Zao re, raha misy manahirana anareo an, afaka miantso ahy foana nareo. Dia. Dia tena miala tsiny re eh, Ramatoa Rabozy a! Dia rehefa vonona sy mazoto ny hiresaka amiko ianao dia manatroa ny eny an-treny eny, eo foana aho. Izay fa lasa aho! Moa ve tsy izany ilay feo mpamosavy alina ry zalahy a? Ilay feon'ny mety io. Moramora ihany lah ry Mahefa amin'iny toaka iny e! Jereo nge ty elah fa efa mamo mbola miboboka ihany. Hita hoa lesy ry Tahiana, efa tena mamo ange ity lery e! Sao lesy dia harary eo a! Tena aleo lesy hasotro fa mba hanala tao raha tena mino aho tsy maintsy ho tonga eo le rabozy mpanosavy iny. Misy marina ihany aloha ny azy e! Sady mason'le ramatoa rabozy iny anie ka mandinika mafy ny toeran'ny fandrindrantsika e! Zao letsy no atao mba hialana amin'izany a! Ahoana hozy ialahy? Avadika ny fitafiana ze anaovana, na le farany an-koditra iny aza. Sady zao a! Efa mahaliana be aho tamin'i ramatoa Rabozy toa an ka! Matahotra letsy aho dia mamono eritreritra ny ty a! Tsisy olana lesy zany a! Hidiana tsara fotsiny ny trano dia milamina io. Sao anao zolisany? Namako Sady aleo mihitsy hatory amin'izay ka! Tsy tadidy hatramin'ilay hijery an'ilay vilany nongo ve letsy? Noho ny fatahorana an'ilay rabozy iny. Aleo angaha tonga dia jerena mihitsy ilay vilany rahampitso dia aleo mody ity efa tsy laitra ity mandray tain-dava ity. Aa, tsofy ihany io jiro io ry Mahefa dia matoria amin'izay a. Aa, aleo tsy vonoina ny jiroko. Aleo aloha izy atao marin-toerana fotsiny dia hatory tsika. Zay ary e, tafandria-mandry daholo lisany e. Dia mba avadibadio letsy mahefo io rehefa rendrika eo sao sanatria maty eo ka. Aleo hianoka ny alina mamy tsy hieritreritra zavatra mampatahotra mihitsy aloha e. Rivo a! Tonga ny fotoana, anio nanolorako anao ny fahefana feno. Fa f'iza izany e? Za ihany, Bebe Raliza ihany e! Fa hono hoa nga moa ianao tsy efa maty e? Aza manahy, ary aza asiana olana ny mahakasika izany velona na maty izany fa ny hafatro arahina. Dia ahoana ny atao amin'izany ry Bebe a? Fa misy inona tokoa aloha e? Aza manahy ianao fa ianao no hisolo tena amin'ny adidy sy tantsoroka izay ataoko amin'ireo mpikambana. Fa mahakasika amin'inona izany ry Bebe a? Mietaha aloha anao amin'ireo namanao ireo dia moramora sao ho taitra ireo ka tsy ho hitanao intsony aho. Aleo fa hiala moramora ary aho. Sady misaringotra amiko ihany koa ny tongotr'izy roalahy matory ireto e. Aleo ary hiala moramora amin'izay aho e. Dia ahoana amin'izay hozy Bebe e? Zao ary ka henoy tsara ny toromarika rehetra an! Za no lehiben'ny lavomena eto amin'ny faritra misy antsika ary manaiky izay ambarako avokoa ny mpikambana ao. Tena tsy misy azoko mihitsy ange izany ambaranao izany ry Bebe e! Inona no tianao ambara dia fikambanan'i Lavomena ahoana? Fikambanan'izay mpameno ny alina io. Mpamosavy ve no tianao ambara ry Bebe a? Zay indrindra no mahalaza azy raha tsorina. Nefa mpanao ny soa ihany izay fa tsy mpamorika akory an! Fa loza inn ty ambaranao ahy? Mpamosavy izany ianao? Dia za koa no mitady ho entina ho amin'izany ve? Moramora ianao Rivo a! Misy lamina arahanao dia tsy hiteny sy hanambara an'izany intsony ianao. Tsy hanao an'izany mpamosavy izany aho ry Bebe Raliza a! Tsisy mpandimby aho anaka ka mangataka anao satria ianao no mahery vintana amin'ny mpianakavy ka hany safidiako. Bebe a! Ahoana e? Tsy mety amiko mihitsy izany e! Ary tsy hanao an'izany mihitsy koa aho na misy inona na misy inona. Hampahafantatra anao ilay misy ny valahila voamena aho dia ho hitanao ny mahakasika izany ary homeko ny fanalahidin'izany ianao. Oadray! Toa miainga ho azy ange izany tongotro izany e! Ary toa, toa mandeha mafy be aty amin'ny elakelam-pasana aho! Aza manahy anaka fa eto aho no hananao foana amin'izay ataonao rehetra. Tonga aty ampovoam-pasana aty aho marina a! Inona no ataoko eto e? Misy fasana izay io aloha io, atoseho ny varavarana avy eo ankavia fa hisokatra io. Fa ho vonoina angaha aho no didianao hiditra fasana e? Ny toromariky fotsiny arahana dia mety ny zavatra rehetra ry Rivo a! Aleo rangaha arahana izay ambarany aho. Aleo hiditra ato aho dia ho hita eo ny fahamarinan'izany. Aleo atosiko ity varavaram-pasana ity izany ko. Ah, ah, ah. Ohatray marina. Misokatra tokoa ilay varavaram-pasana. Midira anaka fa misy ny mahasoa anao amin'io lapan'i Lavoamena ao ah. Ary ianao no hitantana io toerana io. Toa misy labozia marobe mirehatra ato sady mazava be e. Toy izao anaka ny anatin'ny lapan'i Lavoamena. Ary tsisy ho tafiditra ato ireo mpikambana raha tsy mahazo alalana. Io marina le vilany nongo sady toa feno vola be izy izany. Marina tsy anapitrisany raha izao fanombanako azy izao a! Ary inona koa ireo volamena maro be ireo e? Ny mahakasika ny vola dia rakitra isan'andro avy amin'ny mpikambana ireo. Ny volamena sy ireo volafotsy kosa dia azo amin'izay tratra alina, ka esorina aminy izany ary angoninay ato. Dia ahoana izany ry Bebe ny mahakasika an'ireo a? Ah, izay ihany aloha no azo ambara aminao. Averiko any an-trano ianao, ary jereo ao anatin'ny efitranao ny lavoamena ary imbozony ka manatona an'ireo mpikambana eto an-tanàna. Eny ary re ry Bebe a! Aleo mihitsy aloha andeha ho any an-trano tsika e! Bebe a! Fa aiza tsika izany e? Toa maizina be ato, aiza ianao teo e? Efa ato an-trano isika anaka a! Mila tsy mikoropaka intsony ianao sao taitra ireo namanao. Fa aiza ho aiza ato an-tranontsika izany ry Bebe Raliza a! Misy sary nakarina ato an-trano ato, misy an'ilay ela voamena roa ao. Ary ambozony fa ho filohan'ny fikambanana ianao ary mandimby ahy. Dia amin'ny fomba ahoana ny aneken'ny olona ho filoha izany e? Tsy ho filoham-pirenena anie izany anaka e! Ho filohan'ny Lavoamena no isafidianana anao e! Fa iza avy ireo mpikambana ry Bebe? Mivoaka mandeha manerana ny tanàna ianao ka hisy hiarahaba sy handray anao dia hanaiky anao avokoa izay rehetra lalovanao rehefa mpikamban'ny Lavoamena izy. Fa iza izany no tokony hanatonana voalohany? Ramatoa Rabozo no atoninao dia izy no hanoro anao ny mahakasika izany rehetra izany. Ramatoa Rabozy? Aleo ary fa andramako e! Tsy hoe andramana fa tanterahana mihitsy anaka a! Eny ary ry Bebe a! Rehefa mazava aminao avokoa ary ny zavatra rehetra dia lasa e! Aza adinoina ny hafatro teo Rivo a! Tsisy very izay ry Bebe a! Aza manahy ianao. To, to, to nandrivotra be ety akory ny andro e! Sady tena mahazaka mihitsy ange izy izany e! Vonjeo e! Vonjeo e! Rivo a! Rivo! Vonjeo! Fa maninona lesy ialahy? Sady tena tsemboka be ange ity izany e! Rivo a! Rivo a! Fa misy inona e? Fa, fa nisy inona ry zalahy a? Rivo a! Rivo! Fa maninona ry ty ialahy? Sady tena tsemboka be ange ity ialahy izany e! Rivo a! Rivo a! Fa misy inona e? Fa misy inona ry zalahy? Ka elah mikorofodrofoka sy mika tsy fantatro io fa misy inona? Ao, ao tsara ve raha Rivo a? Jereo ange ty ialahy, mijojoy ohatran'ny voalavo rano amin'ny hatsembohana. Fa misy inona lesy ry Rivo a? Nanofy ratsy letsy aho sady. Aza hitako ka hilaza loza eto indray ty ialahy ty ry Rivo. Mangina aloha ialahy ry Mahefa hitantarany azy a! Mihaino an'lah lesy izay a! Nanofy an'le bebe anay efa maty iny letsy ary zalahy. Izay mihitsy lesy le nahiko teo a! Ka ho vonoiny ato ve hono tsika fa misotro toaka ato an-tranony sa ahoana e? Mangina hoa elah ry Mahefa a! Mihaino ny fitantaran'lah nge ry Rivo e! Amin'ny firy aloha izao e? Vao amin'ny 3 maraina lesy a! Sao dia tokony hijery an'le vinanin'ongo lesy tsika dia hody sao dia hahita loza aty a! Ka le vilany ange letsy mety tsy ho hitantsika anio e! Fa inona no ilazan'lah izany ry Rivo a? Misy zavatra mahakasika an'izany angaha tamin'le nofin'lah? Iss! Reto koa lesy dia manao eritreritra koa mihitsy, nofy ve dia hahita an'izany e? Fa misy ifandraisany a! Ka tantaro amin'izay raha ny nofin'lah ry iarahana mihaino sy ifandinihana e! Toy izao ary ka henoy tsara e. Maraina ihany ity ny andro a! Efa tapitra voakisaka daholo ange ity ireo entana rehetra fa mbola tsy nahita an'izany harona kely misy an'ilay lavaomena izany tsika ry zalahy a! Hum, aleo aloha mikaroka ihany e! Inona moa no mahamaika? Sady tsy afaka miala aty intsony nge tsika raha tsy ity e! Ny volan'olona nge ity k'efa lany e! Sady ilay vilanin'onga ange ka nisy e! Fikarohana no atao dia ho mpanefohefo kely tsika raha ilay fifanarahana tamin'ny mpanambola iny. Ny fototry ny fahafahana lesy dia ny fahitana an'ireo zavatra ho zahantsika aty a! Dia ilay vinanin'ongo sy Vola misy sary akoholahy iny. Tsy misy idiran'ny lahy voamena mihitsy lesy izany e. Nofy ohatran'ny nofy rehetra ihany ny an'lah. Fa tokoa ve aloha no tena misy an'ilay izy ry Rivo a? Sao lesy dia tokony hiketrika hafa no hitadiavana azy izany e? Tena tato mihitsy letsy le nofiko alina a! Humm. Aleo lesy haka rivotra kely atsy amin'ny efitra ambadika atsy aho fa maimbo bona be koa ato izany e. Izay mihitsy lesy a! Sady maka aina sy fisainana kely mihitsy ialahy aloha ry fa any amin'lah ange ny baolina hatreto e! Ndao ary aloha haka aina kely e! Ary aleo aloha haka tsy toerana sy hakana aina eto ambany eto. Hikaroko ato ambany fandriana ato ary angaha. Izay vao sinton'lah ao ambany fandriana ao e! Oadray marina! Misy saronan-karona lty manaraka an'le tsy voasinton'i Maify io ry Rivo a! Ino tokoa ity? Sao dia mba misy ifandraisany? Tena le harona kely mifanarona tokoa lty io a! Ento aty ho jerena! Dia inona no tena hevitr'iny harona kely iny izany e? Jereo aloha lesy izay ao anatiny a! Ho hita eo ihany ny tohiny avy eo. Tena le ila voamena mihitsy letsy reto a! Jereo io, efa misy tady embozonana azy. Sady toa roa tokoa ny isany amin'ny tady iray. Ary inona avokoa ity reto menaka be fofona be reto? Dia ahoana ny tetika e? Miala tsiny aloha fa ohatran'ny hoe mivantana be ny resaka ataoko amin'lah ry Rivo a! Fa raha araka izao hitantsika izao dia mpamosavy ny renibe an'lah. Tsy idirantsika lalina izany fa izay azahoana ny harena aloha no atao. Fa na izany na tsy izany kosa aloha tsy vocal izany kosa a! Tsy misy maniry an'izany letsy e! Fa izay ahazoana ny zavatra karohana heverina, inona ny tetika? Izao, tsy maintsy mihaona amin'ireo mpamosavy rehetra mpikambana amin'ny Ilavoamena eto an-tanàna isika anio. Henjana ihany aloha izany e! Fa hita foana rangahy ze ialana amin'ireo a! Atrehana aloha ze mitranga. Aleo ary avondrona ny hery dia hiembozona io lavoamena roa io Rivo dia hanainga tsika e! Hita eo ny tohiny. Io mivarotra eo an-tsena io ity Bebe Rabosy e. Aleo anatonany eny aloha fa izy hono no hanoro ny lalana lalana amintsika hoy ny hafatr'i Bebe Ralizy e. Araka ilay nofiko ihany. Toa ohatran'ny matahotra izany lesy aho hanatona an'ity ramatoa be ity e. Io indray ilay diso ny fahatahorany. Efa andro mazava be izao sady atoandro be nanahary ity. Ee, ajanony ihany aloha ny resakareo roalahy fa aleo hiatrika avy hatrany tsika e. Tsy ilaiko hiteny eo intsony ialahy ry Mahefa a. Efa akaiky ihany koa nge tsika e. Rivo a. Ialahy no mitarika ny resaka dia manaraka fotsiny izay roalahy ka. Marina mihitsy izany. Sady ialahy ange ny zafikelin'i Bebe e. Ankafaliana lehibe anaka no nandraisako anareo a. Indrindra mahafinaritra ahy le rekalahy ty an! Fa miramira tava fa tsy natahotra azy tsony. Tsy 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 izany Bebe Rabozy fa fa. Dre dre. Inona no mampihanahana an'ilay kely ity e? Tonga dia ambarao fa vonon-kihaino aho ary efa tsindriko ny tianao ambara. Tena izay indray ilay fihomehan'ilay ramatoa mpamosavy ity. Toa matahotra mihitsy aho izany. Efa tsy maintsy miatrika. Tsy mbola tokony mitady vola izany. Ory ity ry Rivo a! Tonga dia ambarao lesy ny mpikambana Lavomena hoe zay. Tsy, tsy izany bebe fa hitanao ity embozonako ity e. Dray, aoka, aoka, manaiky anaka. Tsy asiana resaka betsaka fa tonga dia ho filoha avy hatrany ianao. Ary mankasitraka amin'ny fanekena fa hanam-pitondra avy hatrany ny Lavomena manomboka anio alina. Anio alina hoe e? Fa nga tsy vita eto ny resaka Ramatoa Rabozy? Dray, tsy tapako irery izany anaka fa tsy maintsy ambara amin'ny mpikambana Lavomena rehetra, indrindra misy anareo mpikambana vaovao sy ianao filoha hitarika ny Lavomena. Bebe Rabozy a! Ahoana izay anaka? Dia za sy le namako iray io koa izany afaka manaraka sy miditra ho mpikambana amin'izany e? Dia afaka miditra hatrany nareo anaka. Tsy mialon-drafy anie ny Lavomena e! Indrindra akaiky ny filoha vaovao ianareo. Tsy handraha izany ny mpikambana e! Ary hono hoa Bebe Rabozy a! Ahoana izay anaka? Misy firy izao ny mpikambana i Lavomena? Dia ahoana ny fepetrao? Dray, izay tokoa no saika hadinoko anao anaka. Misy 35 ny mpikambana i Lavomena. Fitolahy ary vehivavy avokoa ny ambiny. Ny mahakasika ny hoe fepetra indray an! Mila manonona fomba sy ny vola kely niandohany ianao ary hatramin'ny ariary ihany. Ohatran'ny ahoana ny rafitr'izany ry Bebe? Araka izany dia miatomboka amin'ny takalo ny fitanisana ary miafara amin'ny ariary araka ny nambarako anareo. Voaray avokoa izany Bebe Rabozy fa misaotra. Rahariva izany. Amin'ny 11 alina eo Andrafanana ny fotoana ry zareo a! Aza manahy fa efa vita sy hilaza amin'ny mpikambana rehetra ary efa tolakandro e! Dia mankasitraka indrindra anao izany e! Rahariva mihaona isika e! Misaona ny fifidianana izay hampandroso ny fikambanantsika no imasoana. Ary tsy maintsy mandroso hatrany ny Lavoamena e! Indrindra nahazo anao ho filoha. Omen-dalana ary aloha nareo e! Vita ihany iny ny dingana nihaonana tamin'i Ramatoa Rabozy fa inona ny hevitra ho tanterahana manaraka e? Dia ahoana lty ny alalana ny mahakasika an'ilay vola kely fahiny e? Ary inona ilay hoe takalo aloha e? Ny mahakasika an'ilay hoe takalo aloha Hoe ahoana? dia zavatra tsotra. Ohatra hoe fiara takalo omby mifaha. Fa ilay vola kely ity no tena olana ko. Dia ahoana anefa no atao amin'izany e? Aleo aloha handeha kely etsy am-pitandrefana e. Misy olobe ao izay tia mandalina sy mianatra ny momba ny resaka vola. Mino aho fa mahalala an'izany izy e. Tsy maninona raha manome vola kely azy ary tsika hanomezany an'izany. Ka raha izany mba omeo vatsy kely ihany ary aloha hanomezako an'ilay lahy antitra andehanako eny e. Ty ary e. Dia malaky elah any e. Sa tokony haharaka ihany tsika telolahy? Aa, tena aleo le ry irery no andeha any Ratahiana fa ny aina amin'i Rabozy mpamosavy iny eo indray ko. Ho hitan'lah eo ny hariva ry Mahefa a! Hahita elah fa aza taitra e! Eo indray le any haninareo ry lahy reto a! Mandehana ary aloha lahy Rivo a! Dia aza asiana latsaka mihitsy ze ambarany any e! Sady mino aho fa mpikambana ila voamena koa izany rangahy be izany satria fantatr'elah. Zay ry ingahy filoha a! Lasa fa hanomboka hanondrana indray ity akama ity ry Tahiana a! Dia mahità sy mahazahoa ny rariny ihany lesy a! Dia inona kosa no ataontsika roalahy to ry Tahiana? Miandry sy mikaroka manerana ny trano an'ilay vola kely misy sary akoholahy aloha sao mba hita ihany ko. Fa mino ve aloha ialahy fa mety ho azontsika ireo zavatra karohintsika ireo e? Ity ry Mahefa. Ka inona moa ny andehany any lahy ty raha izany ka? Mila manantena foana lesy eo amin'ny fiainana. Sady tsarovy fa miampy mpinamana aina ange ny zavatra ataontsika io e. Dia raha sanatria tsy mahazo an'ilay torolalana sy vola kely fahiny ry fa dia ahoana tsika? Tsotra foana lesy no idirana any a! Rabozy! Iny fotsiny no resahana tsara. Eny e, marina aloha izany e! Fa raha rivo ity lesy no tena mila mirisika mihitsy isika a! Hihaona amin'ny mpamosavy ange izany e! Sady miandahy miambavy, tena ho hita eo e! Aleo aloha andrasana lery dia ho hita eo e! Tahina, misy mandona lesy izany e! Sao dia rabozy izany? Inona koa ary ity mahataitaitra an'lah toy io ry Mahefa? Sady tsy tokony hatahotra an'iny intsony ange lah e! Sokafy ary aloha ny varavarana fa soa. Tsy azoko mihitsy elah ty ka! Hihaona sy hifanatrika aza ao atoa rahariva ka hanokatra varavarana dia atahorana, indrindra andro atoandro be ty. Sokafy aloha dia hita izay olona ao e! Fa adiny firy ve letsy vao vohaina ny bandy fa misy inona indray ato e? Ka mahefa ihany lesy no antony io a! Matahotra hono lery. Mandrosoa lesy aloha ry Rivo a! Ahoana? Inona ny vaovao farany? Tena marina ny fanahian'lah ry Mahefa a! Mpikambana ao amin'ny Lavoamena tokoa le Razily e! Ary nomeny ahy ny fomba fidiranao sy ny vola kely tanisaina. Zay ary hoa! Dia ahoana ry ty a? Tadidin'lah avokoa ve le fitanisana? Tadidiko ka! Sady vao nahita ny lehilahy voamena niambozonako izy dia faly avy hatrany no nanambara hoe Andriamatoa Filoha. Dia nanontaniany lava iny misy an'ilay vilany. Dia ahoana tokoa ity ny mahakasika an'iny vilany iny e? Saika hadinoko tokoa ity e. Fa ahoana? Nanontaniako avy hatrany ilay vilany nongo sy vola kely misy sary akoholahy. Ao nga hono ilay vilany nongo? Le nofiko iny no tonga dia nambarako hoe iza no tokony hibata an'le vilany fa tokony hakisaka ho diovina. Miova andriana, miova sata, miova filoha, miova ny drafitra rehetra hoy aho. Dia ahoana anefa hozy izy e? Sady efa feno volo le izy ka tokony hakisaka ihany koa. Tsia, masaka izany e! Fa mbola misy dingana tsy maintsy ho lalovana fa aza manao an'izany elah a! Fitanisana an'le vola kely. Zao e, henoy tsara aza fa efa nadikako reto avokoa le izy sy ny fanao fahiny. Aleo lesy vakian'i Tahiana dia manitsy fotsiny lah raha misy diso a, sa ahoana? Henoy tsara ara fa vakiako e. Takalo natao fahiny, nisy ny vary iray venty, nisy ny vary telo venty io a, vary fito venty. Vary sy venty, vola baoritra, Ilavoamena raimbilanja, venty sy korobo, loso, zay vao ariary. Tena henjana be re tsisy izany a! Dia Ilavoamena izany ny safidy natao anaran'ilay fikambanana? Izany tokoa letsy e! Ny Ilavoamena no anarana nisaloran'ny fikambanana. Ary tsy maintsy avahana toy izany mihitsy io. Dia ahoana ara ny tetika e? Fa angaha moa tsy hoe eny Antsapanana ny fotoana rahalina e? Amin'ny 11 alina? Mila mivonona tsara ange tsika raha izany e! Misy tetika hafa tokony halamina ve e? Zao an, raha mety dia elah no manao ny fitanisana ry Rivo a! Elah mantsy no filoha ka rehefa vita izay dia manolotra anay fotsiny lah dia ho hita eo ny tohiny. Dia efa zay zany ko! Samy ho tratran'ny hariva avokoa ry zalahy mpameno ny alina. Zalahy a! Efa tonga ny ora a! Mifohaza amin'izay. Ah! Fa firy aloha izao e? Olé! Efa mananika ny amin'ny 11 tokoa ry zalahy a! Inona no atao? Miomàna dia ndao hivoakako. Sa ahoana ny atao? Tadidio tsara Rivo le zavatra ho tenenina sao hanahirana. Sady raha misy ny zavatra tsy mifanaraka amin'ireo ange ka tsy hahamenatra an'ireo ny tonga dia hamono antsika e! Marina mihitsy izany. Aza manala isany fa vitako e! Sady raha sanatria tsy tadidiko dia mba ampily isany aho sa ahoana? Eny e! Tsy miala eo anilan'lah eo aho. Mifanohana eo foana tsika lesy a! Andao ary hanainga f'efa tsisy tokony hijanonana intsony ange izany eto e! Ary mangatsiaka be aty an-tokotany ety izany e! Sady tena maizina be mihitsy ity a! Efa natao ity letsy e! Izay ahazoana ny harena no tsinjovina. Misy vorondolo be zalahy iny nanidina eo anoloantsika iny e! Dia ahoana ny atao? Tsisy tokony hatahorana intsony lesy izany a! Tongotra mby an-dakana ity ka tsy miverina intsony. Afaka kelikely ity vohitra diavintsika ity no misy an'ilay hatsapanana tenenin-dRabozy a! Izay toerana tena mangina sy ahitana razana foana rehefa maraina matetika fahiny. Malaza misy lolo ihany koa. Dia, dia izany ve no tsy maintsy andehanantsika ry zalahy? Ka hanidina indray ara ve tsika e? Tsy maintsy atrehana ity e! Ary tsy mora lesy izany mitady harena izany ry Mahefa a! Marina mihitsy izany ry Tahiana a! Mila miavy sy miatrika ny zava-misy vao ho tonga amin'ilay ny harena e! Marina ry zalahy, olona itsy misarita-bolo be ao ambadiky ny tamboho itsy. Tena olona tokoa lesy io a! Oay! Jereo ty izy! Miboridana be sy mangiloilo menaka ny vatany. Aza mikorapaka lisany fa hanala akanjo aho mba mba ho hita le ila voamena izay ambozonako e. Mety tokoa izany ry zalahy, sady toa misy ihany koa ange iny ambozonana iny e. Oay! Inona anidiny eo an-tsorok'ilay mpamosavy iny ity ilay vorondolo a! Jereo fa omeny sakafo ilay izy. Efa akaiky tsika, aleo tonga dia hanatonana aloha ity dia ho hita eo e. Marina ry zalahy tsy i Rabozy ity manatona antsika ity e. To, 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 to. Ohatry, arahabaina nareo tonga soa ry Stella a! Aleo tonga dia tohizana ny dia f'efa sasa-miandry ny mpikambana rehetra e! Fa aiza moa izany no hivondronana sy hanaovana ny dinika e? Marina letsy ry Tahiana tsy ho soavalin'ity ramatoa be ity tsika. Jereo ange ny paoziny e! Misarita-bolo be mampatahotra. Moramora hoa elah fa tsy haninona antsika izany io. Dray, tonga ary isika e! Eto no atao hoe valan'ny lavomena, ary aleo aho hiantso an'ireo mpikambana. Oay! Toa vao nisokatoka ny rabosy dia tonga avokoa ny olona maro miandany sady misy menaka avokoa. Fa inona avokoa ireto ry Tahiana ho faty antsika raha izao a? Ireo ny mpikambana rehetra ila voamena anaka. Fivoriambe moa anio tsy andraisana mpikambana vaovao sy filoha vaovao ka ndreto zahay. Dia inona izany no ataoko ry Bebe Rabozy a? Manoloana an'ireto olona maro be ireto. Aleo ary fa ampangin'ireo olona ireo aho e. Anjaranao no mitanisa an'ireo vola kely fahiny dia ho filohan'ny Lavomena ianao aorianan'izay. Mangina ry kalalika isany a! Oay! Jereo fa vao niteny tamin'ny feo avo le ty Rabozy dia nangina tsisy niteny intsony ny rehetra. Tena henjana koa izany. Izy no filoha vaovao izay handimby ny renibeny dia ny filoha teo aloha Ramatoa Ralizy izany e! Reto roalahy reto kosa no mpanampy azy ary miara-miasa amiko ihany koa e! Ka noho izany tanisao ny lalàn'ny Lavomena hatramin'ny ariary. Takalo no natao fahiny, nisy ny vary iray venty, ny vary telo venty, vary fito venty, vary sivy venty, vola baoritra, ilavoamena, iraimbilanja, venty sy kirobo, loso. Zay vao ariary fa ny ilavoamena no isaloran'ny fikambanana izay iantsorohako. Tena mba tadidin'i Rivo kosa raha lesy le fitanisana ry Mahefa a! Raha toa ahy aloha dia tsisy tadidiko izany, indrindra manoloana an'ireto mpamosavy maro be ireto. Ao tsara ve lisany e? Ao tsara ka! Dia ahoana no mety ho tohin'ity ketrika ity izany e? Aleo fa mbola ho hita eo e! Ary lasa aiza indray Mahefa teo e? Sao hanao tao foana any iny lah. Re miondrikondrika eo ambany bozaka io lery e! Aleo aloha antsoina sao hanahirana. Dia izao a, tratry ny rakitra dia lasa avy hatrany isika hiditra ao an-drapan'ny Lavomena. Toy izao ny fanao rehefa misy fivoriana na fiatrehana sy zavatra mahasoa na fahoriana na. Fahatratrarana sanatria poa poa poa. Narahina alina ny andro. Tena henjana iny zava-nisy alina iny ry zalahy ka. Zavatra tsy mampino lesy ireny ry zalahy a. Tantaraina ka mora. Sady mpamosavy lesy no iarahana misera. Dia ahoana tokoa aloha nakana an'ilay vilanin'ongo sy ilay vola misy sary akoholahy ireny e? Sady efa tena feno vola ravina mifatratra be ange ity ilay vilany e! Anankarena le isika raha azo ireo a! Ny volamena sy ny volafotsy manginy fotsiny. Misy fasana tongontany maromaro ange lty ao e! Iza amin'ireo no sokafana? Ka tokony tonga dia atao maraina dia lasa avy hatrany tsika ry zalahy a! Za le niondrika hamaly alina iny a! Hein, ahoana ity? Namatotra bozaka telo ka ze misy an'ireo vony ireo no misy ny lapan'i Lavaomena. Ka inona ary no andrasana fa tonga dia raikitra avy hatrany e! Reto lamba izay firakotro ireto ihany no anaronana azy dia hakana ny volan'ny fana fiara hakanesana any amin'ny toby fiantsonana. Tonga dia lasa any Antananarivo avy hatrany tsika. Ka omany ara ny fitaovana rehetra dia lasa avy hatrany tsika e! Sao hisy hahatsikaritra eo ihany koa. Tsy manao veloma izany fa tonga dia any Antsapanana ny antony. Za dia lamba mahafantatr'olona eto ihany ry Rivo a! Malaky fotsiny lahy any e! Lasa ry ahy! Tonga dia any izany fa mba mailomailo foana a! Miomàna ary mba efa dia hanainga koa tsika. Manao an'ity kiraro ity ala izy dia lasa tsika. Fa aleo mihodidina ny lalana sao hitan'i Bebe Rabozy eo ka ho loza a! Haingana fotsiny lahy dia tafitsika e! Mba ato ary ve zao ry Sara mpitantitra entana e? Ah, io eny fa mbola eo an-tokotany io ny fiarany e. Aleo araraotina haingana sady efa sasa-miandry aza izy roalahy any. Mba fetsy kosa aloha ialahy ry Mahefa nahita hevitra namatotra an'ity bozaka ity fa raha tsy izany tsy ho hitantsika mihitsy ity fasana ity. Tonga dia nifatorako avokoa aloha ny lalana nahatongavana aty e. Mba fetsifetsy koa rehefa mba te hanan-karena e. Fa zany aloha io ihany e! F'efa vita fe avokoa ny entana sy ny vilany ary ny harena rehetra tao am-pasana. Nefa mbola tsy tonga ihany ny aty Rivo naka an'ilay fiara. Raha tsy diso aho tsy lery ve ity nikopa-tanana ao anatin'ity fiara kely tamin'ity e? Dia ahoana ny fandehany ry zalahy? Reo efa vita reo ny entana ka! Elah ange sisa no andrasana e! Sady tena tsara vintana tsika ry zalahy. Miakatra any an-drenivohitra any hono ry Sara, tonga dia vita ny natao izany ko. Dia ohatrinona hono ny fanarahana? Ssss! Aza be resaka eo lahy ry Mahefa a! Izay tenenina eo ampafirin'ny mbola ao anaty vilany sy ireo gony kely ireo izany hein? Raha tsy misy zavatra karakaraina intsony ny fiara ry Sara dia andao hanainga a! Sady efa ela ihany izay namatrarana entana izay a! Alina ity ny andro, tonga eto Antananarivo ihany lahy, sady mitondra ny harena be. Ary inona indray izany mampiteny irery an'lah izany ry Mahefa? Tonga ny harena vao hiteny irery e! Tena mba ho tafa amin'izay tokoa letsy izany tsika ry zalahy a! Ela izay nihafiana sy tsy fananana izay fa hivoatra amin'izay izany tsika letsy e! Toy ny manonofy aho letsy e! Veloma ianao ry Rabozy sy ny mpikambana Lavaomena f'efa aty ny harem-be sy ny vola mifatratra tao anaty vilanin'ongo ary ny vola misy sary akoholahy sy izay harena rehetra tao! Ka zao e! Afaka manao ny vinavina amin'izay ialahy ry Mahefa a! Reo ny harena rehetra ary tsy ho lany ange ireo e! Ataovy ny tetikasa rehetra. Fa mba manan-kevitra ary zalahy. Hoe ahoana? Maninona moa tsika raha hanangana orinasa kely iaraha-mitantana na dia efa samy mba afaka ihany aza e? Ialana amin'ny vavan'ny olona ange e! Hevitra mety mihitsy izany Rivo a! Dia atao hoe Ila voamena no anaran'ilay orinasantsika. Ah, ka rahampitso maraina ihany lesy dia ho tanteraka avokoa ny fanirian'ny lisany ah. Efa tsy mila mitady vola intsony fa ny eo am-pelatanana aza tsy ho lany. Fa. Aiza ihany ary ry zareo ato nefa mpikambana ato efa sasa-miandry avokoa. Aotra re e! Aotra ry anaka! Rabozy ihany ity e! Tena aleo mihitsy tonga dia hosokafana ity varavarana ity sao resin-tory ato izy telolahy. Sady tsy hitako nandalondalo ny maraina sy ny hariva. Ohatra! Toa tsisy olona intsony ato. Aleo aloha hojerena fa misy taratasy mipetraka etsy ambanin'ny lavomena itsy. Ho an'i Dadatoa. Rehefa tonga eto ianao dia mba hidio ny trano fa lasa izahay. Naka ny fananan'i Bebe tao anatin'ilay fahasapoana tery an-trapana izahay dia lasa fa amin'ny manaraka miresaka tsara. Izay aloha Dadatoa sao hisy hahita eo ny hakanay ny entana rehetra. Veloma, Rivo. Vonjeo e! Lasany any! Lasany any e! Vola iray vilany nongo sy ny firavaka volamena marobe sy ny sisa e! Vonjeo e! Ilavoamena! Ilavoamena! Ilavoamena ry reto a! Tsy vanona ny olona e! Allô, Dadatoa, fa misy inona? An? Marina hoe e? Eny e, alefa tantaraiko anao mahakasika an'izany Ilavoamena tany San izany e, sy mampalasa adala azy izany. Fa misy inona hono izany ity ry Rivo a? Lasa adala hono Rabozy ary miantsoantso an'ireo mpamosavy namany e, no midelira ny vola sy ny vilany nongo very. Ilavoamena izany foana hono ny delirany ao dadatoa teo. Ehe, manary tena tovomanga mipoitra koa izany izy ka. Any sy ny fikambanan'ny Lavomena rediredeny. Allô, dadatoa mbola ao ianao? Lavomena. Tantara mitohy, nosoratan'i Rabarison Jean.